Kolo FM manolotra ho anao ny varo-panahy tamin'i Satana, tantara nosoratan'i Tahin Arinala. Hovelomin'i Faly, Rakoto, sy Neige. Miaraka amin'i Sofaniry. Mandray feo, Ando Ramanantsoa. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro fahatelo. An, dia izay ny zava-nisy ry vavy e. Tena tsy laitra ny tanany lery fa dia nanao dido tsotra fotsiny izao e. Sarotra koa moa ilay fampiteny hoe samy olon-dehibe. Dia aleoko manaiky fotsiny. Ka ohatran'izany mihitsy koa ange ry Dany nataony tao an-trano e. Tampotampoka tsy ahoa tsy ahoana teo. Amin'io na ny toerana alehany aza tsy fantany akory fa dia mandeha jojorombona fotsiny. Tsisy teny iaraha-mivady intsony. Ah, ary sao dia mba tsikombakombanareo koa ary ity e? Hum, mba fero kely ity vava ry Lila. Hitako. Anabaviko ange ndry e. Sao dia heverin-dry fa olona tsisy saina ary aho ity. Ndry izao no tokony nanadihady azy mafy mialohan'ny ninganiko. Iza no mahitako. Fombanareo lehilahy ihany mantsy io miray tsikombakomba amin'ny ratsy io. Tsy hitako izay tsy nanakananao azy tsy handeha any. Oh ry Lila, ndry vadiny aza tsy nahasakana azy ko. Inona koa izay zaza ho dany? Ohatry ny ahilikareo aty amiko indray nge ny rehatra e! Zany hoany fa maninona hoa tsika raha mba mandeha midina kely any ambanivohitra amin'ny faran'ny herinandro e! Mba mitsidika an'i dada sy mama sady manala an'io sorisorin-tsaina ndry io e! Ahoana? Raikitra? Eh, mety izany ko. Zay nge hoa! Omano izay tokony homanina dia mandeha tsika e! Sady mandreraka loatra koa ny zava-misy. Ka zay mihitsy ko. Mba tsy asa asiana lava eto dia antitra am-pitsanganana eto. Jereo nge ity ndry e. Ringitra kely. Tss. Ka inona moa izany no tokony homanina fa tsy ny fiara ve dia vita e. Ny lasantsy rahateo mbola misy ao. Hum, dia ahoana tokoa moa izany raha manontany dada sy mama hoe aiza i Mika? Inona no havalintsika? Otry, valiana izy hoe miasa ko. Ka tsy asa ve moa no nataony any e? Sa hoe misy ankoatran'izay? Eny azoko. Dada mantsy hain'lah ihany amin'ity fanontaniana tsy misy farany ity. Ampihariny mihitsy ny maha miaramila retraité azy. Hum, izay aloha fa izay koa mbola maika hiasa e. Dia mifampiantso ihany momba an'izany programme izany. Dia velomy foana ny telephone a. Hum, enga anie mba hitondra vola be lery rehefa miverina avy any fa tsy hiverina tanam-polo sanatria. Enga anie. Izay fa mazotoa elah e. Dia mba henohenoy ihany ny telephone. Ok ary akia. Tonga tsika e. Sokafy amin'izay ny masony zalahy. Zay izay. Oay! Fa aiza zany e? Ohatran'ny fanina ange za zany e. Fanina ahoana e? Mbola eto ambonin'ny tany ianao ka. Fa ahoana e? Misy tsy metimety nga sa sa ahoana? Misy tsy mety? Oay marina. Tena raitra be izany toerana izany e. Ny trano mijoalajoala be. Ny manodidina voaravaka voninkazo sady manitra dia manitra. Dia aiza moa izany izao izany olona miteny izany e? Miresaka izy nefa tsy hitako akory. Toa za irery no eto. Fa ahoana ary? Fa angaha tsy hoe fiasana ity dia aiza daholo ilay olona niaraka tamiko teo nankaiza? Hum, e! Fa inona no mahavariana an'lah e? Andao mandroso eto amin'ity varavarana lehibe ity ialahy. Ao indray. Iza moa ilay anaran'lah teo? Ah, Mickaël tompoko fa Mika ny fiantsoana ahy e. Hum, firy taona Mika dia efa manambady ve? 25 taona tompoko. Hum. Aleo aloha somary mandainga ihany fa tsy fantatra izay ambadika izao a. Ah, mbola tsy manambady tompoko. Mbola mpitovo moa izany e. Hey, tena mety tsara izany ka. Sady mbola tanora fanahy no tanora vatana. Eo aloha ny tanan'lahy e. Omeo aty aloha ny tanan'lahy. Ah, ohatra e. Ataonao iny ny ny antsy iny e. Aza mba nanao amin'ny antsy e. Ao fa inona ary ity sary tahotra ity e. Mila mandraraka raha ho an'ny masina ialahy aloha izao, mila mandraraka. Eny oa. Dia ho didianao izany ny tanako. Ah, tena azafady kosa. Tsy mety amiko izany. Mba olombelona mahare marary ange za e. Ny didy hipoitra natao aza efa tsy fidiniko. Marina mafy e, tena raha azo nilana dia nilako mihitsy. Eh, eh, olo ty e. Tsy te hanan-karena ve ialahy? Tsy maintsy mandalo an'izao olo ty vao tafita, tsy maintsy hoa. Eny ary e. Ary ataovy moramora arako. Eo e. Kay, ay, ay, ay. Ay! Ho aiza ny rà mijinika? Tena mijinika be izay tsy izy izany. Calme elah e, zay dia vita. Dia ararakitsika ato anatin'ity vilia misy rano ity an, dia sotroy. Ao sotroy fa aza mivingivin-doha ialahy e, ao sotroy haingana ity hoa, ohatran'iny. Zay, zay, ao. Tena loza ity marina. Fa, fa raha tsy mahadiso tompoko. Inona e? Inona moa izany ilay asa ataoko? Sao mantsy asa tsy mifanaraka amin'ny eritreretiko sy ny diplaomako na koa hoe asa tena mbola tsy nataoko mihitsy ko. Hum, zao zandry a, tsy misy asa sarotra ato an, fa ny finiavan'lah no mahatsara na maharatsy azy. Ka ahoana, vonona ve e? Aza mametraka fisalasalana mihitsy fa manjary manimba zavatra elah a! Ary hono a, mba be diploma angaha moa Ramiky ity hum? Hum, nahavita fianarana taona fahefatra teny amin'ny anjerimanontolo saingy asa tsy mifanaraka tamin'ny diploma moa izany no asa nataoko. Aa, tsy ilaina hoa izany fianarana izany eo amin'ny fiainana letsy e! Ny vola mitondra ny fiainana, ka ahoana, averiko ihany, vonona tsara, rehefa misy ny vola, mandeha ho azy ity ny zava-drehetra, ka ahoana e, mamerina ihany aho, vonona ve ialahy Ramika a an? Eny tompoko, vonona aho. Hum, tandremo a, tandremo a, aty a, tsy azo isalasalana izany, tonga dia mipetaka avy hatrany ny sazy raha vao misalasala. Izay no tenenako hatrany am-boalohany hoe vonona tsara ve? Raha vao vatany vao tafiditra eo lah dia efa an'ny orinasa elah zay. Zany ve? Eny oa! Hum, dia hono aho, dia tsy afaka na dia hoe mba hivoaka hitsidika ny fianakaviako ve? Hum, ny afaka ve moa tsy ho afaka fa misy fepetra be dia be tsy maintsy arahan'lah. Todinga ialahy aloha mankany aoriana e. Hum. Io, hitan'lah io fiara vaovao sady raitra be io an. Io ny fanomezana voalohany miandry an'lah raha mazoto tsara ialahy. Hein. Avy eo indray, dia nitodiha indray aloha mianavaratra. Eh, Mianavaratra e. Ah, zao. Io. Hitan'lah indray io gony mifanongoa io an. Vola daholo ity ny ao anatin'ireo an. Mbola miandry an'lah koa ireo ka an'lah ny safidy azon'lah zany e. Mba lalina koa zany. Tsy maintsy hanan-karena ihany raha izao no mitohy. Inona intsony moa ny hisalasalako e? Aleo rangahy ekena avy hatrany e. Ka ahoana e? Vonona ve hoa elah? Miandry an'lah nge za e! Toa ilaozan'lah mihanahana fotsiny fa ahoana e? Ah, vonona tompoko. Hum, ka andao ary, mandrosoa amin'izay lah ty, mandrosoa aty e! Azafady tompoko. Inona e? Misy baiboly mivelatra ange io e! Ohatray, tena nitsahany fotsiny ilay baiboly fa tsy nenony akory ako. Ohatray, fa inona ary ity mampihanahana an'lah ty e? Itsao dia midira lesy a! Ah, misy baiboly anie io dia hitsahana ve io e? Itsao hoa, hitako ange io e! Sao dia heverin'lah fa jamba ary aho. Itsao dia midira elah haingana. Eny tompoko. Tena te hiantso an'Andriamanitra fa tsy mahaleo be ho izany ny vavako. Ahoana re no ataoko e? Aleo rangahy hitsahana any e. Ze lalany any lalany. Zay. Zaiko. Zay zao dia naninona lahy? Ty tena saro-tahotra tsy. Andao amin'izay hiroso tsika e. Ato no atao hoe efitra voalohany. Aza esorina ny kapa a. Tonga dia midira fotsiny aloha. Ouh, aiza izany izy e? Tena mamirapiratra tsisy ohatr'izany. Volamena daholo izany izao ireto mirantiranty ireto. Tena mampitsiriritra ko. Ah, fa ahoana tompoko? Hum, ahoana e? Ah, volamena daholo izany re tazan'ny masoko re. Fa inona ny fiheveran'ny lahin'ireo e? Mahazo amin'ireo aloha rehefa mazoto miasa tsara. Ataovy tsara fotsiny ny asa dia milamina lesy a. Zay fa avelako eo aloha lahy. Miverina eo ihany rehefa avy eo e. Dia mipetraha eo ambonin'io seza volamena io lahy. Eo lahy mipetraka. 88.8 Goul FM La radioactive. Moto Haojin, matanjaka, mafy ary mateza. Moto tena ao zany. Amin'ny iray tolakandro. Aza miala, tonga kely aloha. Vaovao manokana eto amin'ny Radio Pile. Vita ilay pile ika farany. Pile Duratec, pile be angovo, matanjaka, mafy sy mateza nefa tsy mitsonika. Pile Duratec Extra, namboarina mba haharitra. Hamaranantsika ny vaovao, pile Duratec mety ho an'ny télécommande, téléguidé, kilalao, radio, lampe, sy ny sisa. Du Ra Tech Extra! Pile tena extra! Les dents! Lait en poudre tena tsara. Misy vitamine, calcium, fer. Wow. Lait d'or. Lait spécial. Lait en poudre lait d'or. Mety ho an'ny fahasalamanao. Mety ho an'ny fahasalamantsika rehetra e. Lait d'or ny anay ô. Hum, matsiro ery izany mofo izany. Hay moa levure chimique spéciale no nampiasaina. Rehefa hikarakara mofo sy gâteau a, aza adino mampiasa levure chimique spéciale fa tena tsara. Levure chimique spéciale, mora ampiasaina sady mora vidy. Hita eny amin'ny mpanjara rehetra mahazatra antsika. Ampiasao ny levure chimique spéciale. Ce que je veux, c'est circuler plus vite, plus zen. Ça y est, tu peux Avec Rapide et Yas et moi. Avec le service de mobilité rapide, économise ton temps et ton argent à moto ou en voiture. Et check ça, grâce à la super app Yas et moi, tu as direct 10% de réduction sur chaque course. Et oui, toutes, sans exception, même celle à 2h du mat. Le move le plus rapide du moment, bah c'est rapide. Sur la super app Yas et moi. Alors go en profiter. Télécharge vite ta super app sur App Store et Play Store. Izahay mila mikivy fety bebe kokoa. Lasa bobaka be ny mega, nampitomboinay ny Hello One. Lasa 1 giga be zao raha 220 mega teo aloha, arivo ariary foana nefa. 1 giga hoa! Kifeo ny réseau tsara indrindra eto Mada. Tsindrio haingana ny dièse 322 étoile 64 dièse na midira super app Yes et moi. 500 mega manan-kery ny tontolo andro ary 500 mega amin'ny 11 ora alina hatramin'ny 5 ora maraina. Calme fotsiny e! Hainao ve ny tsy mampikoropaka ahy rehefa sendra fahatapahan-jiro? Ao anatin'ny Easy Freeze 100 daholo izay zavatra mila mangatsiaka rehetra. Vaovao ao amin'ny Balic Easy Freeze 100, antsika azo antoka 100 pour cent manamora ny fiainanao. Congélateur, réfrigérateur 100 litres mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy panneau solaire 400 watts, batterie 160 watt heure, maharitra ela be. Araraoty Easy Freeze 100, azo aloa tsikelikely, hitanao eny amin'ny mpanjaram-baliaka akaiky anao. Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Citrus. Savony manitra citrus. Savony manitra. Vita amin'ny voankazo voajanahary. Oh, citrus. Citrus misy ranom-boasary makirana. Vita avy amin'ny voankazo voajanahary izy io e. Citrus Manadio ny mason-koditra, Mampiasà citrus dia ho hitanao fa mandimandina, manitra, malefaka ny vatanao. Citrus. Poutine spécial, poutine spécial, Mampatsiro ny nahandro izay misalasala anao madama. Raha tianao hatsiro ny laokanao. Humm, matsiro ny sakafonay raha tsy miaraka amin'ny poutine spécial. Mampazoto homana. Raha te hanana tsiro miavaka, mampiasà vitrine spécial fa tena tsara. Vidio eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Vitrine spécial, misy dia 150 grama, 100 grama ary 50 grama. Hafa ihany hoa ny vitrine spécial e! Humm, amle oui! Vovon-tsavony spécial amin'ilay kalitao tena tsara. Vovon-tsavony spécial Active Magique manitra ery ny lambanao. Tsy manimba tanana, mora ampiasaina sady mora vidy. Ampiasao ny vovon-tsavony Active Magique fa tena tsara. Ça y est, on l'a fait. Avec Yas et moi, t'as enfin tous tes kiffs sur une super app. La seule appli de Mada qui t'ouvre au monde du digital. Profite à fond de Netflix, tes musiques, ta team Ewa, Zeti, Quizakaf, tes sites d'achat et bien plus. Depuis ton smartphone, ta super app Yas et moi t'attend. Télécharge la vite sur App Store ou Play Store. Bonne nuit Neny. Bonne nuit. Maro ny ody moka nampiasaiko fa hafa ihany ny. Bonne nuit. Ny stick spécial bonne nuit. Bonne nuit. Ody moka tsy manam-paharoa. Bonne nuit. Manitra citronnelle 3 en 1. Bonne nuit. Ody moka 100% naturel. Bonne nuit. Ody moka stick spécial bonne nuit. Bonne nuit. Vidio eny amin'ny mpanjara rehetra mahazatra antsika fa. Bonne nuit. Tena tsara ny ody moka. Bonne nuit. Dia mitondra ny fiarahana eto amin'ny 88 teboka valo. Pour vous, toujours pour vous, rien que pour vous, Cool FM, la radio active. Ary ohatran'ny maheno olona momonina ange za zany e. Mivavaka sa mivory? Dry. Ato amin'ity efitra misy varavarana mainty ity mihitsy izany e. Ary misy soratra izy izany. Efitra masina indrindra tsy azo idirana. Aleo rangahy ianao ny eto am-baravarana eto a. Tsisy zavatra fantatro mihitsy izay lazainy fa toa ohatran'ny ngonongonona fotsiny. Andraso hoe sokafana kely. Zay. Oh, oay marina. Toa olona manao akanjo mainty be misy capuchon daholo ry ity. Dia jereo fa mifamezivezy mianatsimo sy mianavaratra. Ny tarehy moa dia tsy hita mihitsy. Ry ambony ry izany izao ny sefony. Dia ireto ambany ireto ny mpiasa. Fa inona moa izany no tena tanjon'ity toeram-piasana ity e? Dia misy lakora mivadika koa ry ambony ry. Fa atao mizara vola ange izany. Sady tonga dia vola be. Aleo akatona fa sao misy mahita eo ka ho lozako. Mika! O Mika! Fa, fa aiza ianao izany patron a? Fa za indray ve no anontanian'ilay e? Za zao no manontany sa inona no tadiavin'ilay? Angaha niverina vahiny indray nga ialahy? Hatramin'izay tsy nahita ny resaka ihany lah. Ah, azafady ary patron a. Ka tsy hitako ianao dia tsy maintsy manontany ako. Fa inona no azoko atao anao tompoko? Ah, izao an. Hitan'lah io varavarana menamena apita io? Atero any io entana amin'ny gony ambody varavarana io. Haingana lah. Eny tompoko. Dia izao an, araraka elah ny entana ao anatiny an, dia ento miverina aty ny gony. Somary mavesatra io fa ento moramora dia aza ela elah a! Voaray patron a! Tena mavesatra tokoa izany ko! Marina mafy ity raha mba ho zakako. Aleo atao an-tsoroka angamba dia dia mba mora ho entina ihany. Ohatray. Ary ohatran'ny misy rano mitete ange izy izany e. Ohatry. Tsy rano fa rà. Tena rà. Fa inona raha izany ny ato e? Hena ve? Ny hena nefa dia atao inona? Sa sakafon'ny mpiasa? Za koa moa dia miasa saina amin'izany fa aleo entina haingana ko. Aleo aloha apetraka moramora eto ambony latabatra dia avoaka tsirairay. Ry lanitra ô! Fa fa inona re ity hitan'ny masoko e? To to lohan-jaza kely be dia be. Ah, avelako eto ity fa tsy mahavita ahy e. Dai, sady mamofona ankizy izany e. Dai! Re, ary efa misy taratasy kely tsirairay ange izany e. Misy anarana sy taona dia sokajin-draha. Tena tsy mahazavazava ity. Kolo FM nanolotra ho anao ny varo-pana.